Ny mpampianatra boxe koa tena sarotiny be mihitsy amin'iny hoe ny tanana mila ambony. Za manko efa nanao boxe kely dia ohatran'ny hoe sarotiny be mihitsy zareo raha vao hoe alatsaka aty ambany iny fa mila arovana foana zany ny tarehy rehefa manao an'ilay izy, dia nen'ilay vehivavy ampidininy foana dia iny amin'izay ilay asiana kely amin'izay tadidy tsara ilay izy. Fieritreretako ny boxe indray a, amin'ny resaka vola tena azoko lazaina hoe lafolafo ihany satria ianao zany a mila mividy gants aloha ianao a, ianao ma mila mankany amina salle de sport efa natokana ho an'ny boxe izay somary lafolafo a, raha hoe resaka hoe abonnement na hoe ohatr'izany, raha ohatra zany hoe ianao a mba tsara chance zany hoe misy maître afaka afaka ahoana zany ilazako an'izany hoe manana efa manana matériel, de lafolafo kely koa ny anazy ny écolage, mila mividy gants, mila mividy bandage, mila mba tsaratsara tsy haiko short sy ohatr'izany zany a, mba à l'aise tsara ianao satria ny boxe ohatran'ny hoe mila mihetsiketsika, surtout ho an'izay ho ana ngedangeda aloha zao de zay no tsapako am.